Votre blague du jour sur Journal 261. Efa ina moa zany tokony ina? Efa zatra loatra miaraka aminao aho. Tsy mety tsony raha vao tsy anao. Efa zatra loatra mila amin'ny fisianao aho. Tena lafatra loatra anie. Manembona ny ratsena no tiako. Ny anarana fo no tantaraiko. Alazaiko anao zava-tsy ala, tsy ala, tsy ala, tsy ala aminao, aminao zaloaly, aminao zalove. Okalo, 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 okalo. Tay be a. Misy jodasy amintsika ato kle. Ah, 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 ah. Le ry mihinana fotsiny. Elah, olo ty e. Ah, ah. Ok, hifanaja rangaha. Maro ny hoe volako no niala tamin'ity a, fa nareo tonga dia mihinana tsaky fotsiny. Aza atao an'izany e, Volako niala tamin'io, efa impiry. Milamina lesy io ry, efa milay be zao dia sy Mbola lainlainina na karaha vereno iny. Ao raha rija. Tsy raha regny, anga tsy karaha ataony kala. Tsy ny hanina. Oka ty fanaja. Marina hoe za miantoko anazy loka mba fanaja ty fa tsy mety zao ataon'ny laza ao. Tonga dia mihinana lery, zaka loatra miaraka mihinana ao dia mikokono lery dia eo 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 eo. Tsy mety io. Manao an'izany. Efa nigadra io a! Aza miditra amin'io fa taraiky any am-ponjana koa ndry a! Za eto manome sary mba jereo ihany le couleur ho hafa a! Couleur mahazo ny antsika hoa a! Rehefa afaka mody tsika sy ndry afaka miaraka fa aza mody aza mody mitena aloha ndry. Aiza ndry mody fa ateriko ndry rehefa avy eo. Ateriko ndry. Ianao a. Matokisana. Fiara efa maty zankilasy a! Aza miditra amin'izany fa fiara efa katsokatsoka be io a! Miaraka amiko ihany no mety amin'izao a! Fa ihany no teneniko anareo fa io a! Tonga dia misy voalavo ambonin'ilay tafo ao. Tay be ah! Tay be! Tena marina ah, tona. Hoe voalavo io. Tonga dia mangilikitika ny sofinao sy ny fianakavianao mihitsy ah! Ianao mihitsy zao tsy le voalavo ah! Hay le, aloha fa misy appel, misy appel kely fa raim aloha. Allô? Oui, ah, mbola te bebasy aho manao ohatran'ny hoe revirevy kely sy ny anona dia manala kely miaraka amin'ny zalahy ary. Mi-appel rangahy fa ohatran'ny mbola tena te revy aty mihitsy aho zao no tena marina a! Sa ahoana? Eny hoa, rehefa anaty revy mihitsy rehefa avy eo dia efa tena. Milamina ve nareo e? Fa le voalavo iny hoa a! Daholo ao. Ety am-po iny tsika zao a, aty Behoririka. Atoroko anareo ohatra hoe nirevareva harivariva aty a. Ambiance mafana toujours pare a. Eo hiaraka kely amiko ery a. Fa mafana ny ambiance aty. Raha afaka miditra anaty vidéo nareo raha te hiditra. Andao tsika ato indray aloha tsika. Ah? Zay koa ny klaxon vao maraina izany. Dia tsika ihany aty amin'ny. Nivo mitaiza kely indray dia manao vocal. Tsika tsy maintsy mi-zigzag. Eny oa. Kely rangahy milamina e. Ratsy be. Tanindrazana. Maro tsy maintsy hafa ny tanindrazana. Tsy adiny tsy adiny takalao an'io a. Maro zany rangahy. Ratsy ora rangahy. Ratsy ora. Telo taona androany izay no tsy nifankahita isika. Tsy misangy aty ny ririnina fa tena mangatsiaka. Telo taona sahady no nandaozako ny tanàna telo taona tsy nahita ireo havana sy akama. Henjakenjana ihany ilay mipetra-drery aty. Ekena fa mahafinaritra ny aty andafy aty saingy hafa ihany ny any fa akaiky ireo malala. Ny safidiko dia no any nefa mbola tsy afa-miala. Te ho any aho fa tsy afaka hoy ilay mpanakanto iray, tsy ho any mihitsy nefa za raha tsy mahavita trano iray. Mahabe resaka mantsy izany hoe taty nefa tsy manan-javatra, ny mpiara-monina rahateo koa manam-bava toy ny sabatra. Noho izany dia. Tsy maintsy miaritra sy miezaka satria te ho tafita, atao matanjaka ny saina fa tsy mahazo mipanika, ho reharehanareo no mba tanjona kendreko ka na mangidy sy mafaitra ny miaina rery dia ekeko. Nareo zao mihevitra hoe miadana be za aty, ny fihafiana aty ny manjaka ve ry raha manao la vie? Tsy masaha mandany fotoana fa miasa miasa foana. Ny faniriako mantsy hihaona isika amin'ny herintaona. Amin'izay fotoana izay hiara-hikorana isika, hifampizara hafaliana hitonitony masikita ary ho tetezintsika miaraka i Madagasikara, izany mantsy no nofinofin'i Dadabe sy Nenifara. Amin'izay fotoana izay isika hiaraka hihira ka ho fohazintsika dolo ireo karazan-tsovenira, amin'izay fotoana izay no hitondrako ny dolara fa amin'izao fotoana izao aloha mbola tsy afaka mizara. Amin'izay fotoana izay no hitondrako ilay kiraro, hitondrako ilay akanjo sy ireo karazan-java-maro, amin'izay fotoana izay no hizarako fanomezana fa amin'izao fotoana izao ny aty aloha tena mbola henjana. Amin'izay fotoana izay, tsy azo asiana alahelo, tsy azo asiana adiady izay mangidy toy ny afero, fa ho fenoina hasambarana ny fon'ny tsirairay, asehontsika mianakavy fa isika dia iray. Ho avy aho tsy ho ela intsony, izay no mahatonga ny moraliko ambony, inoako f'efa kely sisa dia ho toy ny arizato ny 1 tapitrisa. Tena ho avy aho fa tsy sangisangy ka tsy hilaza tsony ilay hoe mampamangy. Isika rehetra no hifanatry tava ry zoky sy zandry ry neny sy dada. Veloma tompoko ô. Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.